Foinimbolana izay vita. Foinimbolana. Io ngamba fa tsy dia mahatsiaro loatra tsony an'ilay izy avy eo nimbolana. Ny ray alina vany sy gronement kely rianay tamin'ny alina. Dia nieritreritra izy hoe misy mpangalatra. Dia nivoaka izay ka tsisy mpangalatra. Ny ronona andeha ilay gronement voalohany dia faty. Dia maraina izay ilay manomboka mahita fissure. Ilay olona le tena tratra lehibe tsy misy tranony anjery tsy nefa mifamaly tamin'izao ndray teo misy fissure dia ino no atao ataovy. Tsy haiko fa tao mirankara alina tokotokony tany amin'ny tamaray tamboa satria mbola tsy natory zay amin'izany a no enjera la zavatra dia voaka izay dia nahita an'izao a dia ny zavatra ditanay teo a dia nisy akizikely vo maty tatsy a dia zareo reto mbola la akizikely vo maty efa mivoaka efa afaka tany tokotokony tamin'ny dimy maraina tany a dia la vadin'la rangano no nienjerano ny tany teo a dia efa nentina tamin'ny hôpitaly fa efa avotra. Zany le miletsy dia nakisaka le tany tamin'ity mba hoe ho avoavo tsy idiran'ny rano dia zay tamin'iraiky ambin'ny folo mijery ala izy mbola tsy netsika dia iny tamoroa iny mivoaka tamoroa zany efa izy satria natory dia idodany voavoaka teo. Salon, tu veux que nous nous sortions? Salon, tu veux que nous nous sortions? Salon, tu veux que nous nous sortions? Salon, tu veux que nous nous sortions?